Raiko ao ambony, voninahit-dehibe no nilazako hamonjy sy hanafa-dozana. Aleloia Aleloia. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy eran-tany aho anio alakamisy faharoan'ny volana janoary 2025. Ry havana mandeha ny andro sy ny volana ary ny taona. Taona vaovao isika izao. Ry havana misaotra ny Tompo isika satria mbola nomeny tombon'andro hahavelomana, mbola afahantsika miantso Azy amin'izao andro alina mangina izao. Maro ny olona efa tsy afaka intsony hiantso ny Tompo. Maro ny efa maty. Maro no efa tsy afaka akory na dia hivavaka aza. Fa isika noho ny famindram-pon'ny Tompo dia nomeny fotoana isika ahafahantsika mbola mivavaka Aminy toy izao. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo hivavaka aloha isika alohan'ny handraisantsika Tenin'Andriamanitra, Tenin'Andriamanitra izay hibebahantsika rehefa avy eo. Araka ny hira izay ninoantsika teo dia manambara fa hoe nahafoy ny aiko aho, hoy izany, izay ny hira ninoantsika teo. Nahafoy ny ainy Jesosy ho antsika tsirairay avy. Ary ny hira talohan'izay dia hoe Tompo ô mba te hihaona aminao aho. Tena te hihaona amin'ny Tompo marina ve isika? Raha tena tsapanao ianao fa te hihaona amin'ny Tompo dia fotoana izao hitadiavanao Azy, hitadiavantsika Azy. Satria Andriamanitra dia Andriamanitra masina Izy, Andriamanitra lehibe indrindra Izy ary tsy takatra heverina ny fahalehibiazany. Ka manasa anao aho hiara-hivavaka amiko aho, hiantsoantsika ny Tompo. mba hanatrika antsika eto na oviana na oviana no ahenonao izao video izao. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô, Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao no Andriamanitra tsara indrindra ary tsy misy toa Anao. Miantso Anao izay Jesosy ô, ny amin'izao andro alina mangina izao. Misaotra satria mbola namindra fo taminay Ianao ka mbola afaka izay Tompo miantso Anao, mbola afaka izay Tompo hidera Anao Tompo amin'izao vavaka izao, ary koa Jesosy o, mbola afaka izay are teny avy aminao Fanahy Masina o, anamboaranao anay tsirairay avy ka aoka ny nofonay dia hangina tanteraka. Teraka, ka tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana ny nofonay amin'izao ora sy fotoana izao, fa aoka Ianao Fanahy Masina no hiasa aminay tsirairay avy, ary Ianao hampibebaka anay, hanova anay indrindra indrindra, mba ho mendrika eo anatrehanao izay Jesosy a, mba ho tafiditra any an-danitra, mba tsy ho very maina foana izao fivoriam-bavaka ataonay izao en direct izao Jesosy o, fa aoka Ianao Tompo tena hanatrika anay tokoa, aoka Ianao Tompo tena hihaino anay tokoa Jesosy o. Ka mangataka aminao Tompo malala ok ianao ny hanatrika izao fotoana izao, ok ianao no hitarika izao fotoana izao, ok ianao Jesosy hampianatra anay, hanova anay Jesosy o, ary hampiambina anay Tompo satria araka ny titre Jesosy o, dia vavaka fiambenana Jesosy malala o, miambina izay Jesosy miambina, miambina Tompo satria Jesosy ho avy ianao, ho avy ianao eny amin'ny rahona any lanitra Jesosy, hampiakatra izay efa vonona ihany. Ka ahoana Tompo ny amin'ny toe-panahinay raha ohatra ka tavela aty izahay? Jesosy ô, raha tsy miambina izay Jesosy dia ho lany ringana, ho lany ringana. Ka mangataka Tompo ny famindram-ponao, aoka Ianao hamindra fo aminay Jesosy ô, mba hahafahanay Tompo ô mandroso bebe kokoa. Jesosy ô, aza mangina aminay Ianao, fa mitenena aminay Jesosy ô, amboary foana izay zanakao tsirairay avy eran-tany Jesosy ô, ka aoka Ianao hanatrika izao fotoana izao satria Ianao Andriamanitra lehibe indrindra. Ka mitenena Tompo, mamindrà fo aminay, amboary izay, ampianaro izay Fanahy Masina o, aoka Ianao Fanahy Masina no hiteny amin'ny alalako, aoka Ianao no hiasa eto Fanahy Masina o, hikasika anay tsirairay avy, ka tsy tahaka ny nidiranay teto no hivoahanay eto, fa hahery izay ary ho afaka tanteraka izay, satria Ianao no hampibebaka anay, Ianao no hanamboatra anay, Ianao no hampitafy hery anay koa Fanahin iray ka mankasitraka feno Jesosy ô, mankasitraka feno Ray ô ny amin'ny fitiavan-dehibe izay fitiavan-dehibe izay natolotrao anay, natolotrao ny tenanao Jesosy ho avotra noho ny fahotanay tsirairay avy, na dia tsy mendrika ary izay zanak'olombelona Jesosy ô, dia mbola natolotrao ihany ny tenanao, ka misaotra Tompo ô, Ianao niala tamin'ny toeranao lehibe indrindra Tany amin'ny seza fiandriananao Anao Jesosy dia nialanao izany Tompo o, natongavanao tety mba hamonjy anay Jesosy o, ka mankasitraka indrindra Jesosy malala o, mankasitraka indrindra ny amin'ny fitiavan-dehibe sy ny fanetren-tena Jesosy o, izay nataonao Jesosy o, mba hahavovonjy anay, ka misandrata Tompo o, misandrata amin'ny fiainanay, ka misaotra Anao aho Jesosy o, Aleloia, Amen. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny teny izay nomen'ny Fanahy Masina antsika izany anio dia ao amin'ny bokin'i Isaia. Isaia toko faha-24. Tsy hovakintsika manontolo io Isaia toko faha-24 io fa hovakintsika ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy faha enina ihany no hovakintsika. Andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina ihany no vakintsika ao amin'ny bokin'i Isaia faha-24. Io izany no handraisantsika fibebahana izany anio. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny titre dia mivaky toy izao hoe Fikorontanana sy fisaonana ety ambonin'ny tany. Indro ny Tompo manafoana ny tany ka mahalao azy. Mampihohoka azy Izy ka mampiely ny mponina ao aminy. Ho sahala ihany ny hanjo ny mpisorona sy ny vahoaka, ny tompolahy sy ny mpanompolahiny, ny tompovavy sy ny mpanompovaviny, ny mpivarotra sy ny mpividy, ny mpampisambotra sy ny mpisambotra, ny mpampitrosa sy ny mpitrosa, ho foana tanteraka ny tany. Tena ho robana manontolo izy, fa ny Tompo no efa miteny izany. Misaona sy malazo ny tany, milofika sy malazo izao tontolo izao. Milofika ny olona ambony amin'ny tany. Novetavetain'ny mponina ao aminy ny tany, satria nandika ny lalàna izy, sady nanodinkodina ny didy ary nivadika tamin'ny fanekena mandrakizay. Ary noho izany dia ozona no mandevona ny tany, ary lanja ny valikeliny ny mponina ao aminy. Voadoro ny mponina amin'ny tany ka olona vitsy foana no sisa ao. Amen. Tsara be ilay tenin'Andriamanitra. Tsara be. Ry havana, tena teny mampatahotra io teny io satria manambara ny amin'ny fikorontanan'ity tany itoerantsika ity izany, hikorontana izany ity tany itoerantsika ity. Ary koa ambaran'ny teny hoe fisaonana ety ambonin'ny tany. Ry havana, raha mijery isika izao ny amin'ny zavatra miseho eran-tany dia tena mazava fa feno fikorontanana ny tany iainantsika. Tena feno fikorontanana. Tsy fantatra intsony izay marina raha mahatsapa ianao. Tsy fantatra intsony. Hita miharihary mihitsy ny zavatra miseho eran-tany. Misy ny ady etsy sy eroa. Eo ihany koa ny volcan. Eo ihany koa ny zavatra hafa isan-karazany. Ny olona maro efa tsy atokisana intsony. Tena efa tonga alohan'ny farany isika izao. Tonga alohan'ny farany isika izao. Ary ny Fanahin'ny Tompo dia efa mampitandrina antsika foana ny amin'ny zavatra ho avy, ary tena tokony hitandrina mafy dia mafy isika. Eto izany tena Andriamanitra, hoentintsika fibebahana anio, dia manambara izany ny amin'ny fampahafantaran'ny Tompo ny amin'ity tany ity, ho foana ity tany ity. Ho foana ity tany ity. Tena hoe raha mieritreritra an'izany isika dia tena hoe ahoana moa izany ny hiafarantsika tsirairay avy? Ahoana no hiafarantsika tsirairay avy? Hoy ny andininy voalohany averiko vakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, dia midina aho araka izay tian'ny Fanahy Masina. Indro ny Tompo manafoana ny tany ka mahalao azy. Amen, hatreo aloha. Ny Tompo mihitsy izany no manafoana ny tany. Foanan'ny Tompo izany ny tany. Ry havana izany tany foanana izany anie ka tena hoe alana mihitsy izany ny olona eo amboniny e. Alana mihitsy ny olona eo amboniny. Satria tsika izao ny miaina ety ambonin'ny tany. Ka ny tenin'Andriamanitra manambara hoe indro ny Tompo manafoana ny tany ka mahalao azy. Izany hoe ny toerana alao dia fantatsika tsara ny toerana alao fa toerana tsy hipetrahana intsony. Eto nefa ny tenin'Andriamanitra manambara hoe indro ny Tompo manafoana ny tany ka mahalao azy. Tena hoe tsy hisy olona ho tafapetraka mihitsy izany satria tena ho lao. Araka ny fiteny any amintsika ohatra hoe trano trano aolo na hoe tanàna tanàna aolo. Tena hoe tsisy olona izany ho tafapetraka intsony mihitsy. Ry havana, izay izany no zavatra hanjo an'ity tany ity. Izay ny zavatra hanjo an'ity tany ity. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Dia hoy ny tohiny teny hoe mampihohoka azy izy ka mampiely ny mponina ao aminy. Amen. Ahoaky ny Tompo mihitsy izany ny tany. Tena mampatahotra izany. Ahohoka. Zavatra ahohoka izany dia tena hoe zavatra tsy amin'ny toerany normal fa zavatra avadika izany. Ahoaky ny Tompo mihitsy izany ny tany ka mampiely ny mponina ao aminy. Rehefa ohatra ka hoe ahoaka izany ny zavatra anankiray dia miparitaka ilay ao anatiny. Raha ohatra tsika zao ka hoe mitana vera tsika na mitana kaopy misy rano ohatra. Dia raha ohatra ka ahoaka izay zavatra izay dia miparitaka ilay rano ao anatiny. Eo ihany koa ohatra hoe vilany io na inona io na arona fotsiny ara. Dia eto nefa manambara ny tenin'Andriamanitra hoe mampiohoka azy izy ka mampiely ny mponina ao aminy. Amen. Olombelona mihitsy izany no miely satria ilay tany no ahohok'Andriamanitra. Raha mahatsapa isika amin'izao andro farany izao dia efa manomboka misy mihitsy ny zavatra izany. Ny olombelona efa tsy fanaran-tsaina intsony, efa misaratsaraka daholo, ao ny famaliana ao ny tsy fankatiavana, ao ny ady maro samihafa. Tena hoe. Mazava tsara tenin'Andriamanitra hoe mampioka azy izy ka mampiely ny mponina ao aminy. Tsy tafapetraka amin'ny toerana misy azy intsony izany ny olombelona, izay zavatra hiseho any aoriana. Tsy ho tafapetraka intsony. Andininy faharoa, Ho sahala ihany ny hanjo an'ny mpisorona sy ny vahoaka. Hatreo aloha. Eo, rehefa ho avy izany ny fotoana azafady, rehefa ho avy izany ny fotoana dia tsy hisy intsony ny ho olona izany hoe iny olona iny lehibe amin'ny toerana ohatran'izao. Na iny olona iny ohatr'izao ny place-ny iny. Fa ho sahala ihany izany ny hanjo, zava-tsara ny tenin'Andriamanitra, ny mpisorona sy ny vahoaka. Ny mpisorona dia fantatsika tsara amin'ny tenin'Andriamanitra fa ohatra tamin'ny andron'ny zanak'Israely dia ohatra hoe Arona ohatra. Izy izany eto an, raisiko ohatra izany an, dia amin'izay fotoana izay izany an, dia raha misy olona izany manana place mitovy an'i Arona, mpisorona, dia mitovy ihany amin'ny vahoaka. Raisiko ohatra izany hoe amin'izao vaninandro iainantsika izao, ny olona ambony, ny olona ambony toerana dia tsy hisy intsony izany hoe hitazomany place misy azy rehefa ho avy izany ny fanakorontanan'ny tompon'ny tany fa hitovy amin'ny vahoaka izy izany, hitovy amin'ny olona tsotra izy izany, na toy ny inona fitafiny, na toy ny inona place-ny dia mitovy ihany no anaovan'Andriamanitra azy amin'io fotoana efa ho akaiky io amin'ny fikorontanan'ny tany. Satria Andriamanitra mihitsy no miditra an-tsehatra manafoana ny tany ka mahalao azy. Dia eto mazava tsara hoe ho sahala ihany ny hanjo an'ny mpisorona sy ny vahoaka. Ny mpisorona no arahan'ny vahoaka rehefa ohatra ny zavatra atao. Fa eto izany dia na ilay mpisorona izany tsy manana ny fahefany intsony. Tsy manana ny toerany hoe mampampisorona azy intsony. Manaraka izay, ny tompolahy sy ny mpanompolahiny. Hatreo aloha. Izay koa izany. Maro be ny olona any amintsika Madagasikara mantsy no tena maro izay zavatra izay. Maro be ny olona manana mpanampy ao an-trano. Ny olona mpanampy ao an-trano izany na any am-piasana io n'aiza n'aiza io izany dia amin'izay fotoana izay dia mitovy ihany izany ny hanjo an'ilay tompo lahy na ilay tompo azafady na an'ilay tompo lahy sy ny mpanompo lahiny. Io izany no ambaran'ny Tompo eto, ny tompo lahy sy ny mpanompo lahiny aloha izany an. Mitovy ihany izany ny hanjo an'ireo. Tsy afaka hiteny mihitsy ilay Tompo hoe tomponao aho ka aleo aho mahazo ny place-nao fa aleo izao no ataonao na ohatr'izao no ataonao. Tsia tompoko. Rehefa ho avy ny fanakorontanan'ny Tompo ny tany dia tsisy izany hoe place-n'ny tompo lahy sy ny mpanompo izany intsony fa mitovy izany sahala izany ny toeran'izy ireo. Dia eo ambany dia hoe ny tompo vavy sy ny mpanompo vavy koa izany, mitovy ihany koa izay zavatra izay. Mitovy ihany koa izay. Ohatra olona ao an-trano manana mpanampy vehivavy ilay ramatoa dia mitovy ihany izany ny hanjo an'ilay ramatoa tompo vavy sy ilay mpanompo vavy ao an-trano. Rehefa ho avy izany io fotoana io, ambaran'ny Tenin'Andriamanitra io, dia mitovy ihany ny hanjo an'izy roa. Tsy afaka hiteny izany ilay tompovavy hoe zahako, tomponao aho, za patronne-nao aho, ka tsy maintsy izao. Tsia tompoko. Ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe rehefa ho akorotan'ny Tompo ny tany, rehefa ho afoana, rehefa ho foanan'ny Tompo ny tany, dia mitovy ihany ny hanjo izany an'ny olona tsirairay avy. Na mpisorona io, na tompo io, na tompolahy io, na tompovavy. Dia eo ambanimbany eo mbola miteny indray ny tenin'Andriamanitra hoe ny mpivarotra sy ny mpividy. Na ny mpivarotra izany sy ny mpividy dia mitovy ihany koa izany ny hanjo. Hanjo ny tsirairay avy. Zavatra hiseho izany amin'izany fotoana izany dia tsy afaka mihitsy hoe hanao na inona na inona izany isika zanak'olombelona. Tsisy resaka place intsony izany rehefa ho avy ny Tompo hitsara izany. Hitsara. Ao amin'ny Isaia 24 no teny vakintsika izao ho an'izay vao niditra. andininy voalohany ka hatramin'ny fahenina. Rehefa ho avy ny Tompo hitsara dia tsy hisy intsony izany ny hoe izaho izao ny plasiko na izao ny plasiko fa mitovy ihany no zavatra hiseho ny olona roa na ambony io na ataon'olona koa raha fiteny hoe ambany io. Mitovy ihany izany, sahala ihany izany ireo. Entina ny mpivarotra sy ny mpividy. Ny mpivarotra izany amin'izay fotoana izay tsy ho mpivarotra intsony. Inona intsony izany moa ny amidin'ilay olona? Satria Andriamanitra mihitsy miditra an-tsehatra mampioka ny tany sy mampiely ny mponina ao aminy, ity tany iainantsika ity. Ry havana, ho mafimafy ny zavatra andalovantsika ety ambonin'ny tany, ka tokony hiomana tsara mihitsy isika. Dia eo ihany koa ny tenin'Andriamanitra hoe ny mpampisambotra sy ny mpisambotra. Eo izany ilay olona mpampindrana, mpampindram-bola ohatra, dia ilay olona koa nindram-bola. Ilay olona nampindram-bola izany dia tsy ho azo intsony izany ny volany. Ary ilay olona nindram-bola dia tsy hanana ny hamerenana. Satria amin'io fotoana io efa tsy hisy intsony izany ny fotoana resahana momba ny vola. Satria efa mikorontana ny tany, mikorontana ny tany. Ny aintsika ihany no afaka vonjentsika tompoko, ny aintsika ihany. Dia eo ihany koa ny tenin'Andriamanitra hoe ny mpampitrosa sy ny mpitrosa. Eo koa izany ilay olona mitrosa, mpampitrosa sy ny mpitrosa. Mitovy amin'ilay mpampisambotra sy ny mpisambotra ihany koa izy io, fazahoako anazy. Satria resaka trosa tsinona ilay izy. Raha ohatra ka mindram-bola dia ohatran'ny hoe manana vola amin'ilay olona dia ohatran'ny hoe misambotra ihany izany ianao raha ohatra mitrosa. Dia eto izany dia mitovy ihany izany ny hanjo. Tsy hisy resaka intsony hoe aiza ny volako na hoe ity ampindrana anao aho satria ilay ray tsy afaka hampiasa intsony koa azy satria efa mikorontana ny tany. Ry havana, eto isika dia mahatsapa tsara hoe ilay fanahintsika izany, fanahintsika izany eto no tokony hoe zava-dehibe hibebahantsika rehefa avy eo ho entintsika ao amin'ny Tompo. Satria eto manambara, jerevo ilay place an, eo ny mpisorona sy ny vahoaka, dia eo ny tompolahy sy ny mpanompolahiny, dia eo koa ny tompovavy sy ny mpanompovaviny, dia mpivarotra sy mpividy, mpampisambotra sy ny mpisambotra, mpampitrosa sy ny mpitrosa. Tena hoe zavatra ilay iainana andavanandro mihitsy, zavatra ilay hoe fiainan'olombelona mihitsy, amin'ilay araka ny place. Nefa izany tsy ho hisy intsony izany. Amen. Tsy hisy intsony izany fa tokony fanahintsika izany hojerentsika. Andininy fahatelo, ho foana tanteraka ny tany. Tena horobaina manontolo izy. Tena ho foana tanteraka zany ity tany ity. Mila tsika miomana tsara ialantsika ety ambonin'ny tany. Mila miomana isika. Satria mazava tsara ny tenin'Andriamanitra hoe ho foana tanteraka ny tany. Ho foana zany ity tany iainantsika ity. Io ilay tenin'Andriamanitra hoe ny lanitra sy ny tany ho levona fa ny teniko tsy mba ho levona. Tenin'ny Tompo izany. Dia eto amin'ny bokin'Isaia dia manamarina mihitsy an'izany teny izany. Hoe ho foana tanteraka ny tany. Tsy hisy zavatra tokony ho fikirantsika eto ambonin'ity tany ity izany. Tokony tsy hifikitra antsika zavatra eto ambonin'ny tany. Na ny tenantsika ary. Na ny tenantsika ary. Fa tokony tsika hifikitra an'i Jesosy. Hifikitra amin'i Jesosy irery ihany. Ho foana tanteraka ny tany, andininy fahatelo, tena ho robana manontolo izy, fa ny Tompo no efa miteny izany. Amen. Ny Tompo mihitsy izany no miteny izany. Teny tamin'i Isaia io. Teny tamin'i Isaia io. Ny Tompo mihitsy no efa niteny izany. Miteny moa eto efa niteny satria efa passé. Efa niteny izany ny Tompo. Ka ho foana tanteraka izany ny tany. Ahoana moa ny toe-panahintsika? Satria tsy maintsy hiala ety isika. Hibebaka isika rehefa avy eo. Tsy maintsy hiala eto ambonin'ity tany ity isika. Ho aiza ny fanahintsika? Ho aiza isika, tompoko? Efa niomana ve tsika? Andininy fahefatra. Misaona sy malazo ny tany. Milofoka sy malazo izao tontolo izao. Amen. Tena mafy be izany teny izany. Misaona sy malazo ny tany. Fantatsika tsara zavatra malazo fa tsy tsara akory na mijerena azy ary. Raha misy anana malazo dia efa tsy tsara intsony andrahoina. Eo ihany koa ohatra hoe voankazo. Dia efa misy ara simba mihitsy amin'ireny. Ry havana, eto nefa dia manambara ny Tenin'Andriamanitra hoe misaona sy malazo ny tany. Tena hoe alahelo izany ny amin'ny tany, alahelo. Izany hoe fisaonana izany tena hoe zavatra efa tsisy azo horaisina intsony. Sy malazo ny tany, ny tany izany, ity tany ity. Ity tany iainantsika ity. Milofoka sy malazo izao tontolo izao. Amen. Izao tontolo izao mihitsy tena ataony hoe izy manontolo mihitsy izany. Milofoka, tena hoe milofoka izany, tena hoe mi-plier mihitsy izany. Sy malazo izao tontolo izao. Tsy tafarina intsony izany izao tontolo izao, tsy tafarina intsony. Milofoka ny olona ambony amin'ny tany. Amen, izay ilay izy. Ny olona ambony amin'ny tany, na olona manam-bola toy ny inona io, na olona manam-pilasy toy inona io, dia manambara ny Tenin'Andriamanitra hoe milofika ny olona ambony amin'ny tany. Milofoka. Tsisy tsony ny place hoe place hoe ahoana ny am place-n'olona rehefa samy hanavotra ny tenany satria ho avy Jesosy. Aleloia aleloia. Ah ho avy Jesosy malala ho avy Jesosy. Tsisy intsony ny hoe ranona ohatran'izao iny olona iny ambony be ohatr'izao iny tsisy intsony izany rehefa ho avy Jesosy. Fahasambaram-be izany. Fahasambaram-be. Andininy fahadimy. Novetavetain'ny mponina ao aminy ny tany. Hitanareo izany? Zava-doza mihitsy izany. Zava-doza. Nolotointsika olombelona ny tany. Itsika mponina eto ambonin'ny tany. Nolotointsika ity tany iainantsika ity. Mazava be ny tenin'Andriamanitra. Novetavetain'ny mponina ao aminy ny tany. Mpanota isika zanak'olombelona. Andininy, antohiny, satria nandika ny lalàna izy. Hitanareo izany? Nandika ny lalàn'Andriamanitra isika. Nandika isika lalàn'Andriamanitra. Izay ilay hoe sabatra no miandry antsika raha tsy mibebaka isika. Sabatra. Ary very tanteraka isika. Ary ho potika miaraka amin'ity tany ity ihany raha ohatra ka tsy mibebaka isika. Mila isika miverina tanteraka amin'Andriamanitra. Mila isika mankatò tanteraka an'Andriamanitra. Mba ho voavonjy, mba ho afaka amin'ny fatotra an'ity tany ity. Satria ity tany ity, mazava tsara fa ho ravan'Andriamanitra. Ho ravana, ary tany vaovao sy lanitra vaovao indray no ho avy. Dia isika ve sanatria dia ho potika hiaraka amin'ny tany? Enga anie ka tsy ho tanteraka amintsika izany. Enga anie ka tsy ho tanteraka amintsika izany. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, eo amin'ny andininy fahadimy ihany, satria nandika ny lalàna izy sady nanodinkodina ny didy ary nivadika tamin'ny fanekena mandrakizay. Amen. Izay ilay izy. Nanodinkodina ny didy, didin'Andriamanitra io. Lalàn'Andriamanitra koa io. Tsy nankatò ny lalàn'Andriamanitra isika. Nanodinkodina didin'Andriamanitra isika. Tena nandoto ny tany mihitsy isika zanak'olombelona. Nivadika tamin'ny fanekena mandrakizay isika, Andriamanitra ilay mandrakizay, Izy ilay mandrakizay. Nivadika tamin'Andriamanitra isika zanak'olombelona tsirairay avy. Dia naloto ny tany. Soa ihany fa teo Jesosy tonga hanavotra antsika. Izay mahatonga antsika hibebaka rehefa avy eo. Satria mbola misy ny famindram-po. Misy ny famindram-po. Amin'izao voalohan'ny taona izao dia aoka tena hibebaka marina tokoa isika. Tena hitady an'ny Tompo mihitsy, hitady ny tavan'Andriamanitra mihitsy ary hiova tanteraka, hiova, hiova tena ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, anatin'ny fandinihin-tena, anatin'ny fandinihin-tena satria may potika ny tany. Ary ho potika tanteraka ny tany. Mazava ny tenin'Andriamanitra. Mazava tsara mihitsy ny tenin'Andriamanitra. Eny, nivadika tamin'ny Tompo isika. Nivadika tamin'Andriamanitra isika. Izy ilay fanekena mandrakizay. Ratsy isika zanak'olombelona ka mila antsika miverina amin'i Jesosy raha te hiditra any an-danitra fa tsy terena. Nefany mila antsika mahatsapa fa raha ohatra tsy te hiditra any an-danitra dia afobe izany no miandry. Afobe satria lalana roa ihany no misy, ray any an-danitra, ray any amin'ny afobe. Andininy fahenina farany. Andrantsika amin'ny fahenina mantsy an. Ary noho izany dia ozona no mandevona ny tany. Hitanareo izany? Zava-doza be. Voaozona mihitsy izany ny tany. Voaozona ny tany. Ry havana, isika zanak'olombelona dia voafatotry ny ozona koa tsika. Izay hoe tsy maintsy afahana amin'ny ozona izay mamatotra antsika. Voaozona mihitsy ny tany ambaran'ny Tenin'Andriamanitra eto. Mazava tsara ny Tenin'Andriamanitra hoe ary noho izany dia ozona no mandevona ny tany. Tena mampalahelo izany. Noho ny fahotantsika no nahavoaozona mandevona ny tany. Ny amin'ny ozona no mandevona ny tany, noho ny fahotantsika zanak'olombelona. Lotointsika ny tany, lotointsika. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, tohizantsika ihany, ary hilanja ny valikeliny ny mponina ao aminy. Amen, zava-doza zany. Hilanja ny valikelony, hilanja ny valikelony ny mponina ao aminy. Ry havana, hilanja ny valikeloka antsika isika. Hilanja isika ny ny valin'ny heloka antsika e. Mila isika mibebaka manatona an'i Jesosy. Mila isika miala tanteraka mihitsy amin'ny heloka. amin'ny ota, fa hilanja an'io tsika, hilanja an'io tsika, hitondra an'io tsika. Ho aiza isika? Ho aiza? Hitondra an'io any amin'ny afobe, raha ohatra tsy mibebaka. Samy enjera any fahaverezana avokoa raha ohatra ka tsy mibebaka. Mila antsika miverina amin'i Jesosy haingana dia haingana. Dia hoy ny Tenin'Andriamanitra hoe, Voadoro ny mponina amin'ny tany, ka olona vitsy foana no sisa ao. Amen. Hitanareo izany? Voadoro ny mponina amin'ny tany. Zava-doza izany. May izany, may. Any amin'ny afobe izany. Any amin'ny afobe izany. Ry havana mila antsika tena mitandrina. Afobe izany mandoro izany. Afobe no mandoro. Enga anie tsika ka mba anisan'ny olona tsy ho very any amin'ny afobe. Mila isika tena mitandrina mafy dia mafy. Voadoro ny mponina amin'ny tany ka olona vitsy foana no sisa ao. Zava-doza izany. Zava-doza izany. Izany voadoro izany. Afobe no vantanina fa. Enga anie ka tsy ho tanteraka amintsika izany. Enga anie ka tena hiverina amin'ny Tompo isika. Andohalika hibebaka isika tompoko. Ho eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Ho eto eo amin'ny Tompo ny tenanao manontolo. Mba hamindran'i Jesosy fo amintsika tsirairay avy. Hitondra ny tenako aho anatrehan'i Jesosy. Eo koa anao hitondra ny tenanao anatrehan'i Jesosy. Satria ho avy ny fikorontanana ety ambonin'ny tany. Ary mazava ny tenin'Andriamanitra, toy ny fisaonana mihitsy izany. Toy ny fisaonana zava-doza izany. Aoka isika handohalika anatrehan'ny Tompo izay afaka mandohalika. Aoka handohalika eo anatrehan'i Jesosy isika. Izy no mahita antsika. Izy ilay Andriamanitra lehibe indrindra no afaka hamindra fo amintsika tsirairay avy. Eto eo amin'i Jesosy ny momba anao. Eto eo amin'i Jesosy ny fahotanao. Satria ny Tompo dia mamaly ny tany. Hamaly ny tany i Jesosy. Hamaly ny tany i Jesosy. Ary tsy maintsy ho potika ity tany iainantsika ity. Fa ao amin'Azy irery ihany, ao amin'ny Tompo irery ihany no azahoantsika fanafahana, ao amin'Azy irery ihany no azahoantsika lalana mankany an-danitra. Ka eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Hibebaka isika tompoko. Bebaka isika. Jesosy o! Ndreto izay Jesosy malala o! Miantso Anao Tompo. Miantso Anao Jesosy o! Satria tsy mendrika izay Jesosy. Mpanota izay Tompo malala o! Ary mandalo ihany izay ety. Jesosy o! Mazava ny teninao anio nomenao anay. Fa ity tany anay ity Jesosy o! Dia voaloto noho ny fahotanay Jesosy, noho ny fahotanay zanak'olombelona. Ka mifona Jesosy. Mifona aminao Jesosy o! Ny amin'ny tsy fahamendrehanay. Jesosy malala o! Tezitra Ianao Jesosy. Tezitra Ianao Tompo o, ary Ianao dia manafoana ny tany Jesosy. ary mampioka azy Ianao Jesosy. Aokanao ny tany Jesosy o. Aokanao Jesosy ary mampiely anay zanak'olombelona Ianao. Oh Jesosy. Tompo malala o. Mamindrà fo aminay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy o. Fa ho any amin'iza moa izahay Jesosy o. Aoka Tompo malala Anao nihazona anay Jesosy. Tompo ô, tsapako eto Jesosy fa tremblement de terre Jesosy zany. Tremblement de terre Jesosy ô, zany tany ahoka izany Jesosy. Ary mampiely ny olona ao aminy Jesosy ô. Mamindra fo aminay Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy. Voadoro koa ny tany Jesosy Tompo malala ô. Volcan zany afo Jesosy madoro ny tany. Eo koa ny haitany Jesosy ô. Ho avy Ianao Jesosy. Efa manomboka miseho avokoa izany rehetra izany. Ka mifona aminao izay Jesosy. Mifona aho Jesosy o. Mifona amin'ny tsy famendrehako rehetra. Diovy amin'ny rànao Jesosy ny fisainanay tsirairay avy. Diovy amin'ny rànao Tompo mba hadio ny fisainanay. Sasao amin'ny rànao Jesosy o. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fisainanay zanak'olombelona Jesosy. Satria nandoto ny tany izahay Jesosy. Sasao amin'ny rànao ny sainay Jesosy mba hadio. Mba tsy handeha araka ny fisainanay izay Tompo malala o. Fa araka ny fisainanao Jesosy. Diovy ny saiko amin'ny rànao Jesosy. Angatao amin'i Jesosy ny ràny hanadio ny sainao. Angatao amin'i Jesosy. Izy irery ihany no afaka manadio antsika. Izy irery ihany tsy mahavita tena isika Tompoko. Jesosy ô diovy ny saiko Jesosy. Mba hadio anatrehanao Jesosy sasao amin'ny rànao aho Jesosy. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny fisainako rehetra Jesosy ô. Aoka Ianao handoa izay rehetra tsy Anao Jesosy ao anatiko. Tompo malala ô. Diovy amin'ny rànao koa Jesosy ô. Ny masoko Jesosy. Izay jeren'ny masoko Tompo malala ô. Diovy amin'ny rànao. Ity aho Jesosy mangataka ny fanadiovanao amin'ny rànao soa. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny masoko mba hadio. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny masoko mba hadio Jesosy mba tsy hisy pentina. Oh Seigneur sasao amin'ny rànao ny masoko Jesosy. Diovy aho Jesosy. Diovy ny masoko Tompo. Izay nojeren'ny masoko Tompo tsy mendrika dia diovy ny masoko. Tompo malala ô. Amboary aho. Amboary aho Jesosy ô. Mba hadio. Amboary mba hadio Jesosy o. Diovy ny masoko Jesosy ho mendrika eo anatrehanao. Jesosy malala o. Sasao amin'ny rànao. Ok ianao nalanikirana Jesosy amin'ny masoko. Ok ianao nalanikirana Jesosy o. Izay mibahana Jesosy amin'ny masoko. Amin'ny masonay tsirairay avy Jesosy. Tompo malala o. Eny Tompo araka ny teninao. Novetavetainay ny tany Jesosy maloto ny tany noho ny fahotanay ka mifona Jesosy. Diovy Jesosy a diovy izay mamindra fo aminay. Diovy izay Tompo malala mamindra fo aminay. Diovy koa Jesosy ny vavako amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao ny vavako Jesosy mba hadio. Ny vavanay tsirairay avy izay mibebaka aminao Jesosy o. Mba hiteny tenim-pitiavana Jesosy. Mba hiteny tenim-pitiavana Jesosy toa Anao. Mba hialanay amin'ny ratsy rehetra. Asio fiambenana Jesosy ny varavaran'ny molotray Jesosy mba tsy hanotanay Aminao. Jesosy o. Amboary izay. Mba tsy bedibedy foana ny vavanay tsy hiteniteny foana. Sasao amin'ny rànao Jesosy. Sasao amin'ny rànao Jesosy ny vavanay, ny lelanay Jesosy, mba tsy ho be teniteny foana Jesosy o, fandrika zanak'olombelona izany. Diovy Jesosy ny vavako amin'ny rànao, diovy ny vavako amin'ny rànao Jesosy. Oh Seigneur diovy ny vavako amin'ny rànao Jesosy. Diovy ny lelako amin'ny rànao Jesosy o. Diovy ny lelako amin'ny ranao Jesosy hifonako aminao izay teny navoakan'ny vavako tsy mendrika teo anatrehanao. Hifonako aminao Jesosy ny teny tafahoatra loatra. Hifonako aminao Jesosy ny teniteny foana rehetra nivoaka ny vavako. Hifonako aminao izany Jesosy o. Asio fiambenana varavaran'ny molotro, Tompo malala o, tahaka ny tenin'i Davida mpanomponao. Tompo malala o, diovy ny sofiko, izay norenesin'ny sofiko Jesosy, tsy zakan'ny sofiko Tompo o, diovy amin'ny ranao ny sofiko. Diovy amin'ny ranao ny sofiko Jesosy o, sasao amin'ny ranao soa ny sofiko Jesosy mba hadio. Diovy amin'ny ranao soa ny sofiko Jesosy mba hadio Jesosy o. Mila Anao aho Jesosy. Mila Anao izay Jesosy o. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy ny sofinay. Ok Anao handoro Jesosy o. Izay tsy Anao rehetra anatin'ny sofinay. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy hanadio anatin'ny sofinay rehetra. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Ny tananay koa Jesosy o. Izay noraisin'ny tananay, izay nokasihinay Jesosy Kristy fandriky ny fahavalo, diovy ny tananay Jesosy. Diovy ny tananay amin'ny ranao Jesosy. Diovy ny tananay amin'ny ranao Jesosy o. Mangataka ny famindram-ponao. Ny tongotray koa Jesosy o, izay nalehan'ny tongotray ka tsy nekenao Jesosy nefa nataonay ihany. Mifona Jesosy o. Diovy ny tongotray Jesosy. Diovy ny tongotra i Jesosy malala o sasao amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao soa Jesosy o. Diovy Jesosy o. Diovy Jesosy ny tenako manontolo lohako hatramin'ny faladiako. Sasao amin'ny ranao aho Jesosy. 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 Mamelà ny tsy famendreko rehetra Jesosy. Mamelà ny tsy famendreko rehetra Jesosy o, fonako aminao izany. Fonako aminao izany Jesosy malala o, diovy aho Jesosy amin'ny ranao soa. Diovy amin'ny ranao soa aho Jesosy. Diovy amin'ny ranao soa aho Jesosy o. Ok Ianao hanadio ahy ho afaka amin'ny tsy famaliana rehetra Jesosy malala. Ifonako aminao koa Jesosy ny teny izay navoakako mety natohina olona Jesosy. Eny Jesosy o! Mety nandratra olona Jesosy hifonako aminao izany Jesosy. Na oviana na oviana Jesosy dia hifonako aminao izany. Hifonako aminao koa Tompo ny fijeriko Tompo o! Ny fijery mivilana, ny fijery tsy mendrika, ny fijery mitsaratsara Jesosy o! Mamindrà fo amiko Ianao. Mamindrà fo amiko Ianao Jesosy. Amboary aho Jesosy. Amboary aho Jesosy o. Sotroko ny ranao Jesosy. Sotroko ny ranao Jesosy o. Anadio ny anatin'ny taovako manontolo. Anadio ny anatin'ny taovako manontolo. Diovy ny taovako Jesosy. Diovy ny taovako Jesosy amin'ny ranao soa. Lalan-drako Jesosy o. Aoka ny ranao mikoriana anatin'ny lalan-drako Jesosy. Diovy aho Jesosy. Diovy Jesosy ny taovako lalan-drako. Diovy amin'ny ranao Jesosy. Aoka ny ranao mikoriana anatin'ny taovako. Aoka ny ranao mikoriana anatin'ny taovako Jesosy o, ny ranao Jesosy ny amin'ny lalan-drako. Ny ranao Jesosy o, satria zanakao aho. Zanakao aho. Ranao Jesosy. Ranao Jesosy. Entiko aminao koa ny foko Jesosy. Ny foko Jesosy ô. Amboary ny foko Jesosy. Amboary ny fonay Jesosy mba tsy ho tezitezitra. Amboary ny foko Jesosy ô. Mba tsy ho tezitezitra foana Jesosy. Mamelà ahy. Mamindrà fo amiko Jesosy. Amboary ny foko mbo hanam-pitiavana Jesosy. Hanam-pitiavana ny olona rehetra Jesosy o. Mamindrà fo amiko mamelà ahy Jesosy satria tsy mahay mitia aho. Tsy mahay mitia aho Jesosy o. Tsy mahay mitia izahay Jesosy. Tsy mahay mitia izay Jesosy o. Omeo fo izay ahitia taka ny fitiavanao Jesosy. Satria Ianao ilay Andriamanitra fitiavana. Ilay Andriamanitra fitiavana Jesosy o. Omeo fo ahy ity izay. Kasiho ny fonay tsirairay avy Jesosy o. Kasiho ny fonay tsirairay avy Jesosy ô, izay mivavaka aminao Jesosy. Izay mivavaka aminao Tompo amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Na oviana na oviana Tompo ô, nivavahany aminao. Kasiho ny foko Jesosy. Kasiho ny foko ahitia tahaka ny fitiavanao. Satria Andriamanitra fitiavana Ianao. Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Ary tsisy toa Anao. Amboary aho Jesosy. Avaozy aho Jesosy mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Ho any amin'iza moa aho Tompo raha tsy ho any Aminao. Raha tsy ho any Aminao. Jesosy ô mamelà ny heloko. Mamindrà fo amiko. Ho eto eo amin'ny Tompoko ny ankohonanao raha misy ankohonana Ianao. Jesosy ô. Ho entiko eo Aminao Jesosy ny ankohonako. Isam-batan'olona Jesosy. Mamelà ny tsirairay avy Jesosy. Amboary ny tsirairay avy Jesosy ô. Mba hankatò Anao. Mba hanara-dia Anao. Tompo malala ô, tsy mahay manamboatra olona izay, f'Ianao no mpanamboatra Jesosy. Enao no mpanavao Jesosy. Ka amboary Jesosy. Amboary Jesosy ô, izay tsirairay avy. Mba ho mendrika ho Anao Jesosy. Amboary ny ankohonanay Jesosy mba ho mendrika Jesosy ho Anao. Satria Ianao Andriamanitra lehibe indrindra. Ianao Andriamanitra tsara indrindra. Ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao? Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any Aminao Jesosy? Ianao ilay masina sy mahery. Ianao ilay Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Jesosy ô. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mivavaka Jesosy ô. Ho an'ny ankohonako tsirairay avy Jesosy. Tompo malala ô. Zava-doza ny elo Tompo ka amboary ny tsirairay avy. Amboary koa Tompo ny olonao tsirairay avy sao izay mivavaka aminao avy Jesosy Jesosy o. Amboary Jesosy o. Mamindrà foa. Mamelà ny heloky ny tsirairay avy koa Anao Jesosy malala o. Izay mibebaka aminao Tompo o. Izay mibebaka aminao Tompo o. Satria zava-doza ny elo Jesosy. Amboary Jesosy o. Ny olonao eran-tany Jesosy. Ny olonao eran-tany Jesosy izay miantso Anao. Izay mitady Anao Jesosy o. Mila Anao izay Jesosy. Aoka ny Fanahy Masinao hanamboatra anay mandrakariva. Aoka ny Fanahy Masinao hitari-dalana anay mandrakariva. Hampahafantatra anay izay tokony alehanay. Fanahy Masina o. Aoka Ianao hiteny aminay foana. Aoka Ianao hiteny aminay foana. Aoka Ianao hiteny aminay foana. Eny, manambara Ianao eto fa miteny aminay Ianao fa izay no tsy mankatò. Miteny aminay Ianao fa izay no tsy mankatò. Oh, Fanahy Masina, mamindrà fo aminay. Mamindrà fo aminay Fanahy Masina. Mamindrà fo aminay Fanahy Masina any amin'ny tsy fankatoavanay. Mamelà anay. Mila mankatò ahy ianareo. Mila mankatò ahy ianareo. Eny, isika no tsy mankatò an'Andriamanitra. Mila mankatò isika. Mila mankatò isika. Mila mankatò isika an'Andriamanitra. Mila miova ny famindrantsika zanak'olombelona. Mila miova ny famindrantsika zanak'olombelona. Mila mankatò an'Andriamanitra isika. Sy Andriamanitra dia Andriamanitra masina sy lehibe indrindra. Andriamanitra tsara indrindra. Eny, Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa izay afafinareo zanak'olombelona no jinjainareo. Eny, tahaka ny teny ao amin'ny Isaia izay vakintsika teo. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra. Fa loto zanak'olombelona ny tany. Eny, Tompo malala mamindrà fo aminay. Mamelà anay Jesosy. Mifona aminao Jesosy amin'ny tsy fankatoavanay. Mifona Tompo amin'ny tsy fankatoavanay Jesosy. Zinona moa izay Jesosy? Zinona moa izay Jesosy o? Mamindrà fo aminay Jesosy. Amboary izay. Avaozy izay Jesosy malala o. Satria tsy mendrika izay. Tsy mendrika izay. Tompo malala o. Ho any amin'iza moa izay raha tsy ho any aminao. Amboary izay. Amboary izay Fanahy Masina. Mamelà anay. Mamindrà fo aminay. Fanahy Masina lehibe indrindra o. Fanahy Masina tsara indrindra o. Mamindrà fo aminay. Mamelà ny helokay. Mamelà ny helokay. Mangataka fanafiana avy aminao Fanahy Masina. Fenoy anao izay. Fenoy anao izay Fanahy Masina o. Fenoy anao izay Fanahy Masina o. Ampianaro izay. Ampianaro izay Fanahy Masina. Amin'izao voalohan'ny taona izao, aoka ianao hameno ny fanahin'ny fahiratan-tsaina aminay tsirairay avy. Aoka koa ianao mampianatra anay fankatoavana Fanahy Masina. Amboary izay, ahintsio izay, ahintsio izay Fanahy Masina. Mba andehananay mahitsy araka izay tianao. Maneke ho amboarin'ny Tompo. Tenena amin'ny Tompo ianao mangataha amin'ny fanamboarana ianao. Satria Jesosy miandry antsika hiteny. Satria raha tsy mangataka isika ny Tompo tsy afaka hanome raha tsy mangataka isika. Ahintsio aho Jesosy o, amboary aho. Amboary aho Fanahy Masina. Tariho amin'ny lalana mahitsy foana aho. Ambarao amiko raha misy tsy mety ny ataoko. Eny Jesosy o. Raha misy lalana mahavery amin'ny fiainako Tompo o, dia tariho amin'ny lalana mandrakizay aho Jesosy. Tariho amin'ny lalana mandrakizay aho Jesosy o. Tompo malala o. Amboary aho. Amboary aho Jesosy. Ok ianao hanamboatra ahy satria Jesosy o, fitaovanao aho. Mpiasanao aho Jesosy. Amboary aho manaiky ho amboarinao aho Jesosy. Ity aho Tompo. Vonona Jesosy ho amboarinao. Ny dera ho anao ny haja anao ny voninahitra ho anao. Fenoy anao Fanahy Masina. Fenoy anao Fanahy Masina o. Fenoy aho Fanahy Masina. Ok ianao hanome ny fitiavana ho anay. Eny Fanahy Masina. Fenoy Fanahy ny fitiavana izay izanay mitia. Eny. Ampianaro handefitra izay amin'ny zavatra rehetra. Amboary izay Fanahy Masina. Ampianaro foana izay, ampianaro koa izay hangina mba tsy hiteniteny foana. Amboary izay. Ampianaro koa izay hahazaka izay lalana alehanay. Ampoharo koa ny fonay. Afao ny alahelo, afao ny fahakiviana, amboary izay Fanahy Masina mba hahery mandrakariva ao aminao. Eny, omeo fanahy mahery izay, satria efa niteny ianao fa tsy omenao fanahy osy izay fanahy mahery. Eny, omeo fanahy mahery izay Fanahy Masina o. Omeo fanahy mahery izay. Aoka Ianao hametraka ny fitiavana anatin'ny fonay. Hametraka fifaliana anatin'ny fonay. Fenoy fifaliana izay. Fenoy ny fitiavanao izay. Eny, omeo hery izay. Omeo hery izay tsirairay avy. Omeo hery izay tsirairay avy Fanahy Masina o. Izay mivavaka ato. Omeo hery izay tsirairay avy. Eny Tompo o, alao ny fahakivian'ny tsirairay avy. Alao ny fa ny faharerahan'ny tsirairay avy. Ok Ianao ampitafy hery anay. Ampitafy hery anay toy ny zana toy ny voromahery. Hery toy ny voromahery Jesosy o. Mangataka aminao. Herinao Fanahy Masina, Fanahy Masina lehibe indrindra. Mila anao fatratra izay. Mila anao fatratra izay. Misaotra anao Jesosy. Oui Yeshua Mashiach. Misaotra Jesosy o. Oui Yeshua Mashiach. Nao irery ihany no Andriamanitra Jesosy. Nao no deraina Jesosy. no ankalazaina Jesosy, misaotra Anao, misaotra Anao Jesosy ô, mbola namindra fo taminay, mbola niara-vavaka taminay teto Jesosy ô. Misaotra Anao Fanahy Masina iray, misaotra Anao Fanahy Masina iray namindra fo taminay. Misaotra Anao satria eto Ianao. Eto Ianao Fanahy iray no leonay mandrakizay, hoy Yeshua. Ianao ilay ho avy Jesosy. Ianao ilay ho avy Jesosy haka anay. Misaotra Anao Jesosy. Misaotra Anao Jesosy ny voninahitra ho Anao. Ny dera ho Anao Jesosy ny haja ho Anao. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Mankasitraka Jesosy. Manaja Anao Jesosy. Amboary foana izay mba ho mendrika ho Anao. Misaotra Tompo. Aleloia Aleloia. Amen. Aleloia. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka vitantsika anio an. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany an, dia mahereza hatrany fa tia antsika ny Tompo an. Dia oka isika tena hazoto mihitsy hanatona ny Tompo satria mazava ny tenin'ny Fanahy Masina teo fa isika izany no isika mihitsy no tsy mankatò. Tsy mankatò an'i Tompo isika, tena marina izany. Isika tsirairay avy, ao daholo isika tsirairay avy. Tsy mankatò an'i Tompo isika dia malahelo ny Tompo noho izany tsy fankatoavantsika izany. Ka mila izany isika tena mankatò an'i Tompo an, mba hahafaly ny Tompo amintsika tsirairay avy. Aoka isika tena hijoro tsara, hijoro tsara hanantona ny Tompo ary hankatò Azy amin'izay, amin'izao taona vaovao izao. Ka samia mahery daholo tompoko an. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany an, dia mametraka veloma aminareo aho an, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo irery ihany. Dia aza adino fa amin'ny sabata zao an fandraisantsika ny fanasan'ny Tompo zany. Amen! Veloma daholo tompoko, samia tahin'i Jesosy daholo dia mahereza daholo an. Amen!